Taky ny mahazatra azy tsy mijahatra manome fahafampo ny mpanjifa ho amin'ny mofo koa indrindra amin'izao akatoky ny fetin-dreny izao. Tolotra vaovao no omeny izay rehetra miantsena ho aminy. Ny mamy indrindra ho anao, io no vokatra manokan'ny mofoko amin'izao akatoky ny fetin-dreny izao. Amin'izao akatoky ny fetin-dreny izao dia ny mofoko dia manolotra zavatra mofo mamy moa izany no tena marina kokoa, hafakely ho an'ny reny rehetra. Misy karazany telo izy ireo ao ny mofo mamy izay lehibe indrindra eo amin'ny vidiny 5,00 ariary monja, dia eo ihany koa ny mofo mamy anankitelo ao anatin'ny fitoerana anankiray izay amin'ny vidiny 5,000 ariary monja ihany koa. Dia manolotra ihany koa mofoko madeleine, 7 isany ao anatin'ny paka ihany io 7 isany amin'ny vidiny 503 ariary monja. Ilay mofo mamy lehibe dia misy ny tsiro fraise, ilay mofo mamy kelikely kosa dia ahitana ny tsiro citron, chocolat ary fraise ihany koa, ary pépite de chocolat kosa no mampiavaka ilay coffret madeleine. Toerana maro moa no ahitana ireo vokatra mofoko isan-karazany. Ireo vokatra manokana natokana ho an'ny fetin-dreny dia mila fandriana mialoha. Efa maro dia maro moa izany ny point de vente mofoko eto Antananarivo fotsiny, raha tsy ilaza fotsiny raha tsy ny kiosque, eo ihany koa ny boutique, misy ihany koa ny vélo dia ny amin'ny épicerie rehetrarehetra efa ahitana mofoko ihany koa. Amin'ilay gâteau moa izany mofo mamy mila mikomandy mihitsiny. Raha ohatra ka te hividy an'ilay tolotra ny mofoko moa izany dia mila mikomandy manatona eny amin'ilay point de vente mofoko reny eny izay hitanareo eny an-dalana eny. Efa voalaza teo aby moa izy ireo manatona eny dia manao komandy. Efa mirary soa an'ireo reny moa ny mofoko. Dia manasanareo rehetra moa izany anatona ny point de vente mofoko fa tsy handisy fanantenana anareo izahay araka ny teny filamatra ny mofoko ny tena mofo dia mirary fety sambatra ho an'ireny rehetra. Tsara ho marihana fa miandrandra ny kalitao sy ny sehatra matsiarina trano ny mofoko eo amin'ny famokarana ireo vokatra izay atolotra ny mpanjifa. Ny mofo créateux dia anisan'ny orinasa miaino ny etaetan'ny mpanjifa mba hanomezana fahafampo hatrany azy ireo. Tsara ho marihana fa feno fer sy vitamine B9 ireo vokatra mofoko rehetra ary tena tsara ho an'ny ankizy izy ireo.